industrielle araky ny efa no azavainy tamintsika teo moa zany tamin'ny fampidirana teo dia feno enimpolo taona omaly ny antoko monument ka manoloanany zany vanim-potoana lehibe izany zay tsy ny antoko monument ihany satria ny antoko monument dia antoko manana ny anjara toerany eo amin'ny tantaram-pirenena malagasy fa ny vahoaka malagasy manontolo dia tokony miara mahatsiaro an'izany vanim-potoana izany indrindra teo amin'ny tantara zay no diavin'ny firenentsika hatram'izay ka hatram'izao. Ho an'ny antoko monument moa dia zava-dehibe tokoa ny tantaram-pirenena ary araky ny fomba fiteny universel angambany dia hoe ny firenena tsy manana tantara dia firenena very, zany hoe un pays sans histoire zany dia sahala amin'ny hoe un pays sans âme, ohatrany sambo mirenireny eny ambony ranomasina fa tsy misy tanjona ale. Ka zay no mahazava-dehibe ny tantaram-pirenena ary tsy isika malagasy ihany no tokony hanao zava-dehibe ny tantaram-pirenena fa iarahantsika mahita fa na ny amerikanina aza misy miaramilana zay efa 70 taona mahery no maty tany Corée avaratra dia mbola omeny ny voninahitra sahaza azy ny fampidiana ny hazana sy ny fametrahana ny hazana ao anatin'ny tantaram-pirenena amerikanina. Iarahantsika mahalala ihany koa fa vao tsy ela ny firenena frantsay no nahatsiaro namerina ny reny atao hoe olona manana ny lanjany eo amin'ny tantaram-pirenena frantsay toy ny Simone Veil zay nampidirina ao amin'ny Panthéon vao tsy ela angambany mbola tsy ampiray volana zay na mahery kely tamin'ity taona ity ary tsy ho tanisaina moa ny tantara maro samihafa ka ny ampahatsaivana an'izany dia mba manana ny tantarany ihany koa ny firenena malagasy ary tafiditra ao anatin'izany tantaram-pirenena zany ny antoko monument ka rariny loatra raha ohatra ka mampahatsiaro ary mahatsiaro ny faha-enimpolo taona zany antoko zany sy ny anjara toerana no raisiny antoko monument no lalovany antoko monument ao anatin'izany enimpolo taona ny ailany izany. Isy ihany moa zany zany fahafantarako azy ny antoko-taratasy ho zaraina amintsika fa ho lalovako vetivety amin'ny alalan'ny famakina an'ity firaiketana antsoratra ny tantaran'ny antoko ity zany ilay taridresaka nataon'ny secrétaire général ny antoko monument teo. Fihaona ny drofoibe ny tarihin'ny filoha nasionaly monjarondrefaka amin'ny mpanao gazety ny alatsinainy telopolo jolay 20 sy 20 fanambarana. Fanamariana ny daty manan-tantara 20 jolay 20 sy 700 nanorena ny titan-drazana Monjajona sy ny mpiara-mitolona taminy no tena antony fihaonantsika androany. Feno enimpolo taona tokoa mantsy ny antoko monument ary tena amperinasa tokoa izy ankehitriny. Nararaotana koa ny fihaonana nilazan'ny monument tamin'ny fehezanteny mazava ny fijeriny ny vanim-potoana sarotra dia sarotra atrehan'ny firenentsika amin'izao ankatoky ny fifidianany filohan'ny repoblika izao. 20 jolay 20 sy 700 20 jolay 20 sy 20 enimpolo taona nitolomana ho an'ny vahoaka malagasy ny antoko monument. Enimpolo taona lasa tokoa zay dia naoriny mpitarintolona titan-drazana Monjajona mpanandratra avo dia avo ny firaisampirenena zay marefo dia marefo ihany tokoa ankehitriny raha tarafina amin'ny fampielezan-kevitra maro samihafa zay mitranga eto amin'ny firenena. Vaovalo ambefapolo taona tamin'izany fotoana izany nefa efa nitondra ny galona ny mpiady
amin'ny fanjanahantany. Ty tanindrazana mafana fo nitaky ampahasahina ny fahaleovantena tsy misy atakandro an'i Madagasikara. Tao toliara ny antoko monument na ny mouvement national pour l'indépendance de Madagascar sy ireo mpiara-mitolona taminy. Tamin'ny namoronana azy tokoa moa dia mouvement national pour l'indépendance de Madagascar, zany hoe antoko natao hiady ho amin'ny fanafahany Madagasikara tamin'ny tolom-panafahana tamin'izany fotoana izany. Taty aoriana moa zany a dia tao anatin'izay foto-kevitra izay ihany no nametrahany antoko monument hoe Madagasikara ho tronon'ny malagasy, zany hoe malagasy 27 foko eto Madagasikara no miaraka mifarimbona miforona ho vahoaka malagasy ary mifanometanana ampandroso ny firenena malagasy. Mety mbola hivoatra ve zay soatoavina lehibe mifanarakarak'izay dia mbola ao anatin'ny fandinihana zany moa ny antoko monument. Io daty nahaterahany antoko monument io dia zava-nitranga lehibe tamin'izany fotoana izany, ary hatramin'izao 80 taona aty aoriana dia mijanona tsy haikosehana amin'ny tantarany tolom-panafahany firenena. Tolom-panafahana izay mbola mitohy mandraka ankehitriny. Lava feno sakatsakana naningotra aina mihitsy azy ny lalana no diaviny antoko, ny pitarika, ny pikatroka. Nandritra izay 80 taona lasa izay. Nefa be voninahitra sy mahatehitera raha tarafina amin'ireo fonjakevitra fototra iorenany ideolojia ny taridalana hatrany ny antoko hatramin'ny fiforonana. Izay mbola velona amin'ny fomba mivaivay ho an'ny firenentsika amin'izao vanim-potoana izao. Eny tokoa amin'izao fanolotolona izao indrindra ao anatin'ny vanim-potoana 24 anamaria ny antoko monument ny faha 80 taona ny iorenany dia misarika ny sain'ny olona tsara sitrapo sy liam-pivoarana rehetra ny monument, indrindra fa ny tanora mila foto-kevitra sy tsatoka anarahana amin'ny tolona andavanandro atrehany, fa niady ho an'ny tena fahaleovantena sy ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena feno, ny fikatsahana ny demokrasia tena izy, tsy afa-misaraka amin'ny fiadidina ny raha-mpanjakana madio, mahomby, mitsimbina ny tombotsoan'ny olo-pirenena. Ny fitadiavana fampandrosoana tsy miangatra amin'ny alalan'ny fitsinjakana pahefana tena iaina ny vahoaka any fotony. Ny fitakiana, fahitsina sy ny fahadiovana eo amin'ny fitantanana ny raha-mpanjakana sy ny firenena. No ao anivony etaeta sy ny tolon'ny vahoaka malagasy. Ireo etaeta rehetra ireo anefa no kolotsaina fototra narovan'ny ty antoko ty tanindrazana ity hatramin'ny nanorenana azy tamin'ny 750 sy 700. Ny fanatanterahana izany indrindra no nanentana ny filoha mpanorina Monja John sy ny mpitarika ny antoko tsy ankiato ny ankolafy sosialy samihafa manerana ny faritra rehetra eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Amin'ny ohatra nasehon'izy ireo no nanentanany mba handeha mahitsy tsy mivilivily ka miviobio. Ny tampany faharoa momba ny vanim-potoana sarotra dia sarotra antrehan'ny firenentsika ankehitriny. Raha mahita ny savorovoro, ny savoritahana politika, sosialy ary ekonomika iainan'ny malagasy amin'izao ankatoky ny fifidianan'ny filohan'ny repoblika izao. Momba io indrindra dia manambara ny antoko monument, fa manana zo ara-dalàna hanolotra ny filoha nasionaly ho kandida ny antoko monument. Imonjy roa indefra teo, ny tenako moa zany dia mahafeno ny fepetra ilaina rehetra. Mbola misy koa ny fepitona na dia fohy azy ahafahana mikarakara ny antota taratasy amin'izany. Mampahafantatra
ny antoko monima fa androany 3 jolay 2024 dia nanoratra ho an'Andriamatoa filohan'ny CENI ny filohan'ny antoko monima niangavy azy anome alalana ny CAP na ny Conseil des partis politiques africains ho isan'ny mpanaramaso ny fifidianana izay ho atao eto amintsika. Faharoa, ampoizina fa tsy hitondra fitonina ary tsy hamaha ny olana misy akory io fifidianana no tapahany fitondra ho tanterahana io araky ny baiko ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Ahina aza ampitombo ny savovoro misy ka hiteraka korontana mihitsy azy. Vaovao mampitebiteby ho an'ny vahoaka malagasy izany. Fa ny vaovao tsara ambarany antoko monima dia mamerina izy ary manamafy ary manome toky ny mpiray tanindrazana ny birao foibeny antoko fa na inona ny tranga iseho manodidina io filohan'ny republika fifidianana filohan'ny republika io dia andray ny andraikiny takiny firenena aminy tandrify azy ny antoko ary hitondra vahaolana ho an'ny firenena tahaka izay efa nataony hatramin'ny fotoana. Ohatra amin'izany 2 avrily 1996 nanomana antarika hitsi-bahoaka nanohitra ny fanjanahantany amin'ny endriny vaovao na ny néocolonialisme ny antoko monima. Tamin'ny 7 novambra 2026 fandrotsahana ny ray aman-dreny Monjajaona tamin'ny fifidianana ny filohan'ny republika ny faninanana tamin'ny Didier Ratsiraka. Ny 7 febroary 2024 fitarihan'ny monja roy ndefy ny fihetseketsehan'ny vahoaka ny taky ny fanovana teny izy teny Ambohitsorohatra. Zay zany no votoaky ny fanambahana ataony antoko monima amin'izao nahatrarany ny fahaenina taona ny foronany tamin'ny 9 jolay 2026 sy 7 jolay 2024 sy roa arivo. Presidentsika zay ny tapany voalohany ny tapany faharoa tsika afaka mametraka fanontaniana nareo alalaka tsara dia mamairina indray fa izay voalaza zay sy ny valim-panontaniana omena nareo no fitaovana tokony antoko monima anaovana be na izany aza satrambava-rano ihany fa ny manitsy be mborao avy mbola tsy maintsy iserasera aminareo antoko monima atao anatin'ny fotoana foy vanim-potoana zao fotanareo nareo fitenenana Facebook vao mitebiteby magataka ny antoko monima hoe ianara-maso ny fifidianana fotsika ny ka midika hoe zay fa tsy atopisana ny sehatra amin'ny fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara. Dia faharoa manarak'izay ihany koa misy amin'izao fotoana izao no mivoy any resaka hoe fanorenana ifotony dia misy kosa amindreo miteny hoe aloha losona fifidianana ohatrana hoe position any monima anakiany. Ataony fikambanana samihafa. Ny voalohany aloha dia tsara ho marihana fa ny ankamaroa ny antoko politika mivondrona ao amin'ny CAP na ny Conseil des partis politiques africains izay ahitana antoko mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao eran'ny Afrika fa ahitana ihany koa antoko politika mpanohatra. Dia ny ara-mahatsapa ny rehetra fa ny fahamarinan'ny fifidianana ny fahamarinan'ny etaetam-bahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana dia isan'ny loharano ahazahoana ny fahamarinantoerana ara-politika amin'ny firenena anankiray. Isan'ny loharano ahazahoana ihany koa ny atao hoe fandravonana ampahatoniana ny fifanoherana misy amin'ny firenena anankiray na ny hoe résolution pacifique des conflits. Loharano anankiray ihany koa
azahoana ny fandrosoana ara-toekarena eo amin'ny firenena anankiray. Ka matoa Madagasikara mbola miamahampy, tsy misy ny fandriam-pahalemana, tsy misy ny fahamarina toerana ara-politika, dia isika rehetra angamba miara-mahatsapa fa tsy mbola nadio, tsy mety madio ny fifidianana eto Madagasikara. Ka raha tianao tratra zany zay feno tantelo voalazako teo zay, dia tsy maintsy ezahana ny mampadio ny fifidianana eto firenena. Ny antoko monima manokana moa dia nisedran'izany foana, raha ohatra ka ny ohatra farany tamin'ny fifidianana sénatoriale teo no lazaina. Ny CNIT Antoliara dia milaza fa nisy tsy fetezana ny procès verbal, nisy zavatra tsy madio teo amin'ilay fifidianana. Nefa ny CNI national dia tsy nandray akory ny procès verbal zay natao ny rantsa mangaika tany Toliara, raha ohatra ka ny tany Toliara ny ohatra. Ny ACC dia hitantsika ihany koa fa mbola nanova ny tapaky ny CNI national. Matoa mitranga zany zavatra rehetra zany amin'ny antanatohatra samihafa, dia voaporofo mazava anie zany fa misy tsy mety ao anatin'ny fifidianana. Ka ho an'ny antoko monima zay miezaka ny hoe hampisy ny fifidianana marina eto Madagasikara, mba tsy isian'ny korotana, mba tsy isian'ny ady an-trano sanatrian'ny vavy, zay miteraka ny tsy fandriam-pahalemana, tsy fahamarina-toerana ara-politika eto amintsika, ary ny fahantrana mihoapapana, ny kolikoly mihoapapana eto amin'ny firenena, dia miezaka ny antoko monima mitondra ny anjara prikiny nandresy lahatra ny conseil exécutif ny CAP mba andray anjara, hitondra ny anjara prikiny amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana eto Madagasikara. Ary koa nanoratra ho an'ny filohan'ny CNI eto Madagasikara mba hanome accréditation na agrément ny CAP zay tsara ny ahafantarantsika azy fa agréé auprès de l'Union africaine koa izy amin'izany resaka fanaraha-maso ny fifidianana zany dia mazava ho azy fa agréé auprès des Nations Unies. Zany hoe ny fisiany fanaraha-maso zany dia hialantsika amin'le voalaza teo hoe amin'le vaovao mampitebiteby ny vahoaka malagasy ny siny korotana indray eto amin'ny firenetsika. Move zany makatò ny ino moa teo ny fanorenana ifotony ny antoko monima. Ny antoko monima moa dia fa nilaza foana fa manana mahatsapa fa ny firenetsika dia miamikrosofahana raha ohatra ka ny firenen'olo-kafa mba mandroso ihany, raha tsy ilazan'ny Rwanda, ilazan'ny Ethiopia amin'izao fotoana zao, na ny Eritréana amin'izao fotoana zao, zay firenena tena latsaka lalina dia lalina tamin'ny ady an-trano, nefa aiza ho aiza izy ireo zany raha miohatra amin'ny Madagasikara. Ny antoko monima dia mahatsapa fa ny politika na ny tetim-pitondrana zay atao eto Madagasikara ka tanterahany zay mitondra fanjakana eo, zay nahatonga ny tenako zay niteny hoe tokony atao ny anitsiana na ny andravana ny kolotsaina ara-politika. Zay za moa ny tompona andraikitra amin'izany amin'ny filazana azy hoe kolotsaina politika ratsiraonana. Zany hoe tsy ratsiraonana maha olona azy, fa le kolotsaina politika zay napetrany tamin'ny tetim-pitondrana niarahany tamin'ny fitondrana Marc Ravalomanana, niarahany tamin'ny fitondrana Andry Rajoelina, ary mbola iarahany ihany koa amin'ny fitondrana Hery Rajaonarimampianina. Le tetim-pitondrana zay matetika lazaitsika fa olona voabaikon'ny frantsay foana no mitondra ny firenena, olona napetraky ny hery vahiny foana no mitondra ny firenena. Zany hoe misy tetim-pitondrana zany apetraka eto Madagasikara. Ka ny antoko monima zay le vaovao tsara ny lazaiko teo dia vonona ny andraikany
ary manana an'izany tetim-pitondrana hafa vaovao hialan'ity fireneny tya ao anatin'izany inona moa zany ornière na le lalan-dririnina moa sa inona filazan'izany hoe mahazatra ka mandetika an'ity firenentsika ity. Ka ny antoko monima ankehitriny de mbola tsy afaka milaza hoe ny HFI ve na ny fanovana ifotony, satria mbola tsy hitako hoe inona ny vetiny ao anatin'le fanovana ifotony mo ve tafiditra ao anatin'le tetim-pitondrana mbola nisy hatram'izay ka hatram'izao, sa mety hifanaraka amin'le tetim-pitondrana vaovao tiany antoko monima ho apetraka iarahana amin'ny vahoaka zay tena mpiovana tena izy marina eto amin'ity firenentsika. Onja voalaza teo mikasika ny fahenimpolo taonan'ny monima afady hoe eny ny zavatra nambarana ny mpamosavy teo manodidina ny fifidianana filohan'ny repoblika dia inonay fa sakanareo ny avesany ary ampianareo amin'ny famaky, mpiaino, mijery ny fahitalavitra. Fa ny tenina izany azy manidina ihany koa dia misy tontataratasy document hozaraina aminareo mpanao gazety. Ny document voalohany de le communiqué de presse teo vakin'ny président national tamin'ny teny gasy, misy teny français fio ao de lahatsikely amin'ny teny français fa misy lasaka le fihazateny milaza hoe androany de nanoratra ho an'ny filohan'ny seniny fazan'le monima momba n'le cap voalaza teo iny, lasaka kely amin'ny teny français fa de ao zany ny communiqué de presse amin'ny teny gasy amin'ny teny français meny montanareo aveo de misy lasotra koa zay mivoaka amin'ny site web monima sy ny Facebook monima omena anareo so misy ilanareo azy mikasika ny ameko mikasika ny fahaletovitaona. Zay ny ngamba tsy misy zokitry misy nareo fa zandro isany mpanao gazety. Zay aloha ny vomariko teo ny atalany ny mpanao gazety malagasy. Zay ary ny androany ka de matoky sy mino ny atoko monima fa ataonareo amin'ny fomba professionnel matianina fanomoahana zay vaovao zay ka de isorana mialoha ianareo ary manamafy indray fa sakana fahavarano ihany ny androany fa ny malesabe mbola ho avy amin'izao avan'izao mbola hitafa aminareo ny atoko monima sy ny voalohany ao anatin'ny fotoana fohy. So natoko